Faly miarahaba antsika rehetra indray rankizy. Ary faly indrindra indray androany hanolotra tantara mahafinaritra sy mahavariana ho anao. Henoy tsara ary. Ny mpiandry ondry any an-tsaha. Lioka toko faharoa. Tonga ny Mpamonjy. Mameno ny lanitra amin'ny alina ny kintana. Ny tanàna kosa ao anaty haizina. Tsy maintsy nikarakara ny andian'ondriny ireo mpiandry ondry teny an-tsaha. Mafy izany asa izany, saingy tsy manan-jo na safidy izy ireo. Natao tsinontsinona izy ireo, tahaka ny mpangalatra sy ny mpandrompa. Tena tsy nisy mpamonjy na famonjena ho azy ireo ve? Nanaiky mora fotsiny ny zava-misy ve hoe izy ireo no ambany indrindra ao amin'ny fiarahamonina? Reraka izy ireo tamin'iny alina iny, ka niankina tamin'ny vatan-kazo iray. Tampoka teo anefa, rehefa misasak'alina, dia nisy hazavana lehibe niposaka. Notapenan'izy ireo ny masony noho ilay hazavana mamirapiratra mba hahafahany mahita tsara kokoa. Tena natahotra mafy izy ireo. Nisy anjely, irak'Andriamanitra, tonga nitondra hafatra avy tany an-danitra ho azy ireo. Natahotra ireo mpiandry ondry rehefa nijery ilay iraka avy any amin'ny tontolon'Andriamanitra tsy hita maso. Aza matahotra ianareo. Indro aho mitondra vaovao tsara ho anareo, izay hitondra fifaliana lehibe ho an'ny olona rehetra. Teraka ho anareo anio ao an-tanànan'i Davida ny Mpamonjy. Izy no Mesia, Izy no Tompo. Ary izao no famantarana ho anareo, Hahita zaza menavava voadidina lamban-jaza sady mandry ao anaty fihinanam-bilona ianareo. Talanjona ireo mpiandry ondry ka nihaino tsara. Ny Mpamonjy! Feno fifaliana ny fon'izy ireo. Tsy nanadino azy ireo Andriamanitra. Rehefa izay, nisy anjely maro tany an-danitra nidera an'Andriamanitra noho ny fahagagana tamin'ny fahaterahan'ny Mpamonjy. Nankany amin'ny tranon'omby ireo mpiandry ondry ary nahita an'i Maria sy Josefa ary Jesoa zazakely. Tena faly izy ireo rehefa nahita an'i Jesoa, ilay Mpamonjy. Marina ihany koa fa teraka ho anao ny Mpamonjy. Mangataha amin'i Jesoa Tompo mba hiditra eo amin'ny fiainanao dia hahazo ny fifaliana ianao satria tsy hahafoy anao na oviana na oviana Izy. Izay indray no anjara hafatra ho antsika tamin'ity anio ity. Tahian'ny Tompo daholo. Nanolotra ny tantara Zoky Mi.